Ah ok, mbola niavanao tery ty tany zegny ty jeu ty, atsika niany ndraiky zegny izy hitanao teo igny zegny visualisation zegny, zay zegny koragnantsika niany visualisation ke ataoko zegny anao agnaraka tsara aminazy ty, izy eto zegny mahakasiky ny lamba zegny, ao a lamba, izy eto zegny mila visualiser-nao, amy visualisation zegny mila hitanao mihitsy zegny amy sary an-tsaigny ato zegny hoe ity raha tiako, donc zegny mbola amy commentaire ambany ao zegny hoe ino zegny le tianao eto zay, est ce que casquette sa debardeur sa polo sa kiraro sa pantalon sa short, anao zegny mahay hoe ino le tianao zegny, ao a. Mbola am commentaire ambany ao zegny hoe ino lay tegna tianao amlay hitanao eto niany zegny, rehefa hitanao amizegny zegny izy eto niany mila alainao amizegny zegny lay feeling, feeling ao an, ça fait process na manifestation izy nazavaintsika igny, thought lead to feeling, feeling lead to action and action produce result, dinika mitondra amin'ny feeling zay, io feeling io zegny rehefa azonao le feeling mitsabo raha amizegny zegny anao azahoanao izy de resultat amizegny zegny amy fotoanan'izy azonao, izy eto niany amizegny zegny supposer-nao zegny hoe imaginer-nao fa hoe efa azonao zegny izy niany, ao a. Imaginer imaginer-nao zegny hoe efa azonao aminjegny zegny izy niany zao ty zegny, donc zegny izy ka efa pare anao fa iza antsika. Ataoko fa mizaha tsara zegny anao. Regny zegny izy, afaka zegny anao mi-imaginer tsara fa hoe andeha hagnano igny zegny anao zao ty, na soit efa magna- na soit efa magnano i zegny anao zao ty, amin'ny fotoana anao magnano visualisation zao ty zegny. Efa mi-sentir anao fa hoe neninao zegny izy zao ty zegny, ao a, efa neninao zegny, karakôry zegny, tsy faly anao zao ty? Anao zao ty faly, satria afaka zegny anao zao ty mamangivangy ato mizaha lay tianao zegny, afaka zegny anao zao ty mahazo lay tianao. Imaginez amizay zegny anao zao ty mamadibadiky zegny anao eto am patalogno ty mizaha le tianao zegny mamadibadiky anao zao ty aiza tiako regny zegny izy misafidy anao na am patalogno lava zegny misafidy anao aiza le tianao afaka zegny anao zao ty raha ohatra tia kasikety misafidy anao am kasikety. Karaha iny izy. Izy ka tia kiraro zegny anao zao ty afaka anao misafidy amin'ny kiraro le mety aminao zegny. Anao le mandiniky firy pointure anao zao ty efa neninao zegny izy zao ty. Karaha iny zegny izy. Zay ny visualisation ntsika niany zegny ataoko fa afa-po tsara zegny anao teto niany. Ary mba mipody matetitetiky zegny anao hizaha video ty na dia video zegny izy eto zahavanao matetiky fo ndraiky jusque anao tonga eto amin'ny event fashion bazary be zegny jusque anao mivanga lay tianao zegny sy ty zegny natao video ty mba ho fagnampiagna anao zegny hamafa le limiting belief limiting belief croyance limitant zegny mila Alanao zegny mahatonga anao aminjegny zegny jusque anao matoky tegna aminjegny, karaha zay zegny izy de ndao zegny antsika hikoragna hely amin'olo mpivarotro ato zegny, est ce que tokony atahotro zegny anao hitsofotro ato sa karakôry zegny? Ya, karakory zegny i Maître? Ah, salama grand maître anah. Ya. Ah, tonga soa ato amin'ny boutique Event Fashion. Ya, za teo boka nizahazaha raha maromaro zegny tegna variana zegny e. Tegna variagna ça fait misy lamba tsara fohitaka zegny maro tsara de somary variagna ke ino zegny mampiavaka rô ampivarotro tanàna izy? Marina zany. Ah, voalohany aloha misaotra anao aloha mitsidika ato ary izy araka le lazainao ah, misy le mbola tsy fohitako mihitsy izy ianao no hitako tazana mirantiranty amina présenter agnatina mannequin ireto ah. Ny tegna marigny miavaka tokoa ny ato aminay satria qualité aloha voalohany indrindra efa natao miavaka amin'ny maro magnarakaraka zegny koa ny anay reto zany a destination directe avy any Thaïlande tonga direct Tamatave no anazy fa tsy ho hitanao amin'ny boutique ivelany agny mihitsy fa tonga de destination directe zay koa zany anisan'ny hoe miavaka mampiavaka anazy ihany koa. Dia miavaka ihany koa izy amin'ny fahatanao izy rehetra rehetra ireo ary fa mbola hijery anao rehefa avy eo aiza no tena mahafinaritra anao. Karakory zegny fandehan'ny prix-n'izy io zegny? Karakory le farany ambany de karakory le plafond zegny? Nenay ato tena marina natao prix mety amin'ny olo rehetra na na zay na tsy zegny izy moa araka lazainao io zao fa hitanao misy karazana t-shirt misy polo misy ihany koa chemise ny kiraro dia arakaraka zay no isafidiananao pantalon ty sy ny Ya. Ary izy ka zay efa ambanivolo zao ty zegny mitsofotra ato zegny ka mety karakara zay koa mahatahotro mitsofotra agnatin'ny raha karaha ty madia be sady ah karaha paradisa koa ny aminareo jiro mipindampinda. Marina eh. Ya. Eny e, marina zay. Amin'ny lafiny roa aloha tsy disovina raha hoe misy tafiheritreritra an'izay fa n'aiza n'aiza tsy zegny. Ya. Ohatra zao fandraisantsika lehilahy amin'ny rahalahy zao, tsisy tokony hampatahotra satria raisiny am-pitiavana na avy aiza anao na avy aiza ary zay tsy mijery hoe tavan'olona na ohatran'izay fa zay métier de raisinay ny client mahafatrapo daholo. Ary ato aminay an, tsy mampaninona na mbola hijery fotsiny aloha de eo no mahita le safidinao dia mba ahafahanao miverina amin'ny manaraka. Raha ohatra moa to de efa tapa-kevitra avy hatrany anao ary tafiditra ato hividy de efa mahazo zay azo zakan'ny volanao zany. Amin'ny hafa tsy mbola misy miverina. Ya, ya. Ary izy moa afaka magnotra. Marina zany e. Zay zao to de efa marina zay fanontanianao zay raha misy ilay hitanao mety ho eritreretinao mba tianao ho hita io endriky anazy aminao afaka tonga de manao essai mihitsy ianao satria à partir an'izy essayer-nao ny vatanao no ahafantaranao mety aminao na mendrika aminao ilay izy de sady misy fitaratra tsika de eo magnaporofo hoe mety izy de eo anao manapa-kevitra hoe hividy. Ny araiky edy essai essai-ko ny araiky tsy mba mety amiko. Aiza zegny ry Paris? Le fotsy. Le fotsy zao. Ataovy araiky araiky e. Reebok? Ya, Reebok zao ameko anao essai-nao mihitsy mba ahitanao azy. Marina zany. Ary to de regny mihitsy ny ilaina amina nareo mpitarina regny a. Tonga de mivoaka tsara mihitsy ny forme sady arakaraka ny taille amin'igny koa zany ahafantaranao hoe mety sa tsy mety. Raha za zao mahita iny anao aloha to de efa ao tsara iny e, ao tsara iny. Fa raha ohatra moa hitanao mbola tsy dia mahafapo anao mbola manana safidy anao fa za mijery anao to de efa ao tsara iny ihany. Sorte ny fiarahanao aminazy feky jerevantsika na pantalon jogging na efa an. Ataovy Chicago raiky Ty ty. Ya. Tsy raha manjary aminareo ato. Anao le amena fahafaham-po ny anao azoko ny fahafaham-po mihitsy. Iny zao arakaraka ny fitiavanao anazy raha ohatra hoe ty izy somary mahazo malaladalaka kely na ohatran'izay azo hevitra iny tsara iny. Raha ohatra hoe tianao somary serresere kely izy dia mbola misy taille kelikely iny afaka jerevantsika. Ça va, somary maventiventy kely. Ya ya, marina zay fa mbola afaka omena soa hafa anao raha ohatra tena hoe tianao hisy Polo ty afaka marina. Ya, afaka essayer-vantsika io polo io fa misy safidy afaka jerevana tsara mihitsy. Fa ohatra zao mety ho polo ameko polo couleur brune ty zao an. Za sira fa amin'ny vatagna anao to de Ah, somary maventy e. maventy. Yeah. Misy zavantsika hafa. Aiza le mba metimety aminao zany na zay? Araiky jôby regny koa e. Jôby. Yeah. Sady amin'ny ato misy marque samihafa, misy toute taille. Yeah. Misy ty zao marque Lacoste. Ah. Essaie-vanao izy fa à partir nao manao essai ao hitanao hoe malalaka na kely izy de Yeah. sanjentsika hafa izy raha tegna hoe Yeah. fa ao anatin'ny manao essai ao ahafantaranao hoe ngeza be na kelikely izy de jerentsika le Ty zao misy joby raiky raha tsy manala izy. Ty zao misy joby raiky mba kelikely. Kelikely. Ouais ouais. Kiasy Igny zao kelikely de igny zao raha couleur noir zegny. Yeah. Igny zao tonga de marque Lacoste igny. Fa mbola manana marque maro be tsika fa izy hitanjay. Yeah. Karakory moa izy io afaka? Asiava commentaire ambany izy ka magneva zany efa asiava zay koa zegny ambany. Izy ka nareo avy ambanivolo hoe afaka mandeha ato, afaka magnoatra ohatra za hitanareo zao ty zegny event fashion bazary be zegny izy. Afaka magnoatra antsika ato misafidy ilay tiantsika. Fa condition ya mba anao fa madiadia zalahy mba mitsofotra agnatin'ny raha madia karaha ty zao ty, mba miseky malôha anao, mangamangitra anao avy aty mba magnoatra izy zegny anao de ao a, tsy voatery magnano vidéo zegny anao. Ah, tsia maro ça va babe, tegna afa-po malôha tamin'ny fandraisanao e. Tegna isaorana zegny anao nandray tamin'ny andra niany ty, tsy nisalasala anao na de nahita za somary megnamenatra za tsy haiko tsy hidriky na tahotro fa Ary zegny. ya. Izy moa ampianazavanao ary ampanazavany teo zay atao amin'ny event fashion tia Tamatave ary zay manana section maro any Diego, Nosy Be, Antalaha, Sambava ahitanao boutique lehibe Yeah. donc mandray anao am-pitiavana daholo rehetrarehetra reny Yeah. aza miambahamba. Tsy voatery Tamatave Ya, eto tsy fa voatery Tamatave fa tany jiaby resako teo Yeah. afaka tonga avanao de mijery any anao fa mandray anao am-pitiavana reo olona reo a, reo mpiara-miasa efa manana ny traikefa daholo reo mpiara-miasa aminao rehetrarehetra reo ka dia anao minkasitrahana ary tsy mialon-jafy ny event fashion eto Madagascar. Ya. Isaorana anao babe. Ya, merci, Isaorana anao. merci beaucoup. Ok. Ah, regninareo Mitonga avy matetika. Ya, afaka mipodipody. Ya. Regninareo izy teo igny e. Izy nalaintsika caméra teo igny raha jiaby zay ndraiky namagna zay moa reny? Charles. Ya, Charles. Zay ndraiky namagna Charles zegny tato nikorokoragna mahakasiky la mode zegny. Ça fait izy koa fa succès zegny business-nao volaniko na soit mahazo vola zegny anao zao ty, tsara zegny anao mba mitsabo raha tsara amin'ny aigninao, mba tsaboanao raha tsara aigninao, mba maregny falifaly fo zegny anao. Hafa be zegny vibration-nao raha ohatra ka anao zegny faly. Azonao an? De karakaraha zay zegny izy raha ohatra ty hianatra bebe kokoa zegny anao mahakasiky le visualisation na koa hoe méditation zay zegny, izy ambelako ambany eo misy lien zegny eo DJ script, afaka zegny anao midriky laligna aminazy io de afaka mi-manifester zegny anao kila raha tianao zegny fa izy volagniko teo igny processus manifestation zegny mila dininao izy ohatra vidéo nataontsika teo igny de mila togninao matetitetiky zegny izy hitanao de mila mi-sentir zegny anao de mila mitsabo raha zegny anao azahoanao izy de azonao izy zay fo ataoko fa mazava aminao izy igny zegny visualisation antsika niany. Isaorako anao nitandregny izy tamin'ny farany. Raha ohatra ka misy raha tianao koragny zegny ambila amin'ny commentaire ambany eo zegny ny raha tianao koragny zegny ke amin'ny magnaraka ndraiky koa tsika magnano vidéo tsaratsara ndraiky koa zegny agnampiako anao mahakasiky ny visualisation na hoe mahakasiky ny méditation zegny. Imagine zegny anao zao ty nivanga avy tamin'ny boutique event fashion Tamatave teto zegny de nody zegny anao zao ty décourage anao zao ty zay izy fa tapitry amin'ny magnaraka tsy magnano misimisy sy nareo manafinareo zao courage.